Fanomezan-draha hoentina hanampiana ireo mpiraikitan-drazana no hanoentina ireo vehivavy olona sy ireo mpiara-miasa eo anivon'ny antenimieran-dolona nankalaza ny andron'ny vehivavy toy ny fanao isan-taona tokoa mantsy dia nandray anjara tamin'izany fankalazana izany izy ireo androany. Niavaka ny fankalazana tamin'ity taona ity satria hetsika fanomezan-draha no nentina nanamariana izany tetsy amin'ny hôpitaly HRA. Hetsika izay notarihan'ny lolon'i Madagasikara Rakotoarsoa Bakoniraina sy Ramalason Olga. Malonolona izany dia nanambara ny lolona Ramalason Olga fa tsara ho izy ny manome rà satria mamonjy olona sy manome aina. Noho izany dia nanentana ny rehetra izy mba hazoto amin'ny fanomezan-draha na dia indray mandeha isan-taona ihany aza. Fotoana izao mampisandratra ny fiainan'ny vehivavy ireo mpikatroka eny ambanivohitra sy eny an-tanàn-dehibe. Io no lohahevitra nentin'ireo vehivavy eo anivon'ny antenimieran-doholona raha nanatanteraka ny hetsika izy ireo. Amin'ny mahandrim-panjakana miany vondrom-bahoaka paritra Itsinjara-pahefana ity antenimiera ity dia mahatsapa izy ireo fa manana ny toerana maha izy azy amin'ny fampandrosoana ny firenena ny vehivavy. Raha tsy ahivina nefa dia mbola marefo ny fandraisana raikitry ny vehivavy eo amin'ny sehatry ny politika eto amin'ny firenena. Eo anivon'ny antenimieran-doholona ohatra dia mbola 20% izy ireo amin'ny 30% izany hoe manodidina 70% izany zato ny mpikambana ao anatin'ity andrim-panjakana ity no vehivavy.